Dia faly miaraba antsika rehetra indray ry havana manatrika an'izao fa efatra amin'ny fitopolo taona ny isa taona eto amin'ny toby lehibe farimena izao. Alohan'ny irosoantsika amin'ny fampianarana izay hoentiko eto dia hiara-ivavaka aloha isika rehetra. Misaotra anao izay ry Andriamanitra renay tsara indrindra noho ny fitiavanao sy ny famindramponao izay azoanay indray ity fotoana ity ahafahanay mipetraka eo an-tongotrao iaino ny teninao. Misaotra anao noho ny sorehetra izay omenao ary misaotra anao mbola misokatra manokatra ny fonao mba hidiranay ary indrindra ny amelanao anay malalaka iaino ny teninao sy ny fampianarana rehetra izay atobako ao amin'izao isa taona eto amin'ny toby lehibe farimena izao. Dia mangataka indrindra ny fanahinao masina hanokatra ny fonay sy ny sainay mba tsy handray izany amin'ny fovato izay fa mba amin'ny fonofo fotorotoro ka tena hibebaka amin'ny fahotanay tokoa ary mahitondra aina vaovao amin'ny fiainanay ny teninao ka hamokatra be dia be, hamokatra fibebana marina sy fivavahana marina eo amin'ny fiainanay sy ny fiangonana ary ny firenenay. Dia takony mba tsy ho hita vaoka ianao no hita Jesosy ary tsy ny feoko no hoeny fa ny feonao. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatako izany mivavaka izany. Amen. Ny voalohany teny ry havana dia misaotra an'Andriamanitra lehibe tsika mbola mahazo izao isa taona izao indray na dia ao anatin'ny fiobohana aza ny firenena manontolo dia misaotra an' Jesosy tsika fa nahazo izao fomba izay ahafahantsika mankalaza ny isa taona sy miaino ny ten'Andriamanitra izao indray. Misaotra ny toby lehibe farimena izay nanome anjarany tenako ihany koa izay ny fampianarana izay nomena moa dia ny mitondra ny lohahevitra hoe ny fivavahana marina amin'i Jehova araka ny Isaia 7:20. Ny fivavahana marina amin'i Jehova araka ny Isaia 7:20. Lavalava ihany ity Isaia 7:20 ity ka ny sasany amin'ny andininy ihany no hovakintsika alohany anarantsika ny fampianarana. Ovakiko ny andiny voalohany ka hatramin'ny andininy 9 amin'ny anaran'i Jesosy. Ezaho ny fiantsoanao fahaza tao malemy, asandrato ny feonao ho tahaka ny anjomara ka ambarao amin'ny oloko ny fahadisoana ary amin'ny taranaka Jakoba ny fahotana. Nefa izaho mbola tadiaviny ihany isanandro isanandro ary ny hahalala ny lalako no sitrany
tahaka ny firenena efa nanao ny marina ka tsy nahafony fitsipik'Andriamanina no fanontaniany amiko ny fitsipiky ny fahamarinana sy aniriany ny hiavian'Andriamanitra. Nahoana izahay no mifady ho izy nefa tsy hitanao, ary nahoana izahay no mampahory ny tenanay nefa tsy ahoanao? Indro fa amin'ny andro fifadianareo azy dia mbola ny tianareo ihany no ataonareo, ary ny mpiasa rehetra eo aminareo dia ampahorianareo. Indro ny hiady sy ny hifanditra no antony hifadianareo, ary ny amely amin'ny totondro ny faratsina. Izao fifadianareo izao dia tsy andrenesana ny feonareo any amin'ny avo. Moa fifadiana toy izany va no ankasitrahako, dia andro ampahoriany olona tena sy hampiondrika ny lohany tahaka ny zozoro, sy ny amelatra lamba fisaonana raha-rahan-davenona ho fandriany. Moa izany va no ataonao hoe fifadiana sy andro ankasitrahan Jehova? Tsy izao va ny fifadiana izay ankasitrahako, dia ny amany famatorany faratsina sy anaboraka ny feon'ny zioga, sy andefa ny ampahoriana ho afaka ary hanapatapaka ny zioga rehetra. Ny 17, moa tsy hizara ny mofonao anoana va sy ny hampiantrano ny ory manjenjena, ary mba hanafianao izay hitanao mitanjaka ka tsy irimbelona amin'ny namanao ianao. Ny 19, fa raha izany dia hiposaka tahaka ny fahazavana maraina ny fahazavanao, ary ho tonga faingana ny fahasitrananao, ny fahamarinanao ho lohalalanao, ary ny voninahitry Jehova ho vodilalanao. Amen. Isika izay manaraka izao fampianarana izao any an-trano dia afaka mamaky hatramin'ny 14 farany amin'ny toko 7:50 ity. Ny fampianarana izay hataoko eto dia mizara telo lehibe. Ny voalohany dia hanazava ny teksta aloha dia hotsindrintsika amin'izany ny atao hoe fivavahana marina na ny fifadian-kanina marina amin'Andriamanitra. Ny fizarana faharoa dia hijerentsika indray ilay fifadian-kanina na ilay fivavahana izay tadiavin'Andriamanitra. Ary ny tapany fahatelo farany dia hijerentsika ny vaovao mahafalina ny filazantsara izay tsoana avy amin'izao teksta anjarantsika izao, dia hijerentsika ireo zavatsoa azon'izay mivavaka marina amin'i Jehova. Raha vao miresaka fivavahana marina isika dia tsy religion akory ny tiako lazaina amin'ilay hoe fivavahana, fa le hoe mivavaka. Ilay fomba fivavahana na ilay fomba fanatonana an'Andriamanitra amin'ny fo marina, amin'ny fitadiavana an'Andriamanitra, amin'ny fo mibebaka sy mamelatra ny fiainany hidiran'Andriamanitra ka hovan'Andriamanitra. Io no tena tiana hotsindrina amin'ny atao hoe fivavahana marina. Naniry tokoa ry havana ny ho tonga eto farimena indray amin'ity taona 2024 ity, satria ny voalohany nahatongavako namangy ny toby dia tamin'ny taona 2024 voalohany io, ary naniry mafy aho mbola hiverina eto amin'ny toby lehibe farimena indray amin'ity taona 2024 ity. Ary ny zavatra tena nanahitra indrindra rehefa tonga teto farimena dia le vavaka non-stop eto farimena. Non-stop arabaky teny io, manomboka amin'ny vaomangiran-dratsy ka mandrapatonga ny alina, dia misy olona foana ao amin'ny fiangonana mivavaka, mamaky teny, mijoro ho vavolombelona, mitory teny, mampianatra. Ary dia tena varianao mahita hoe fa amin'ny fotoana rehetra izay hidiranao ao amin'ny fiangonana eto farimena dia tsy maintsy misy ten'Andriamanitra zaraina, misy vavaka, misy fijoroana vavolombelona, vavaka non-stop eto farimena. Io nanaitra indrindra. Fa na dia mangatsika mamirifiry aza ny andro, satria tena namirifiry mafy tokoa tamin'izany, dia toa tsy hitan'ny olona, toa tsy hen'ny olona izany, satria mafana ny vavaka ny olona. Ary io indrindra no ampitodiana antsika indray eto ao anatin'izany vavaka non-stop izany. Ahoana ny fijerin'i Jesosy antsika, ahoana ny fijerin'Andriamanitra antsika, manatona azy amin'ny fo marina
ve isika. Io no fanontaniana ngezabe zay ovalentsika. Dia hiditra amin'ny tapany voalohanytsika ny amin'ny fanazavana ny teksta manontolo izay ijerentsika manokana ny amin'ny atao hoe fifadian-kanina na ny fivavahana maro. Raha vao miresaka resaka fifadian-kanina isika dia toa hafahafa amin'ny loterana ny mihaino an'izany. Ary maro aza ny mieritreritra fa ny fifadian-kanina dia fomba ny sekta na fomba ny fiangonana zandriny. Tiako ny manitsy antsika nefa fa ny fifadian-kanina dia tena fampianaran'ny Baiboly. Ary tena biblika ny fivavahana izay misy fifadian-kanina. Ny fifadian-kanina moa dia tsy inona fa ny fanapahan-kevitry ny olona iray na ny fiangonana na ny vondron'olona iray hifady tsy mihinan-kanina na tsy hisotro rano mihitsy mandritra ny fotoana izay natokany zareo hifanaraha fa hifantohana amin'ny vavaka. Mety ho personnel izany, mety olona iray no manapa-kevitra hifady ihany. Mety koa firenena manontolo. Raha mijery ny ao amin'ny Joela toko voalohanytsika dia misy fiantsoana fibebahana sy fifadian-kanina ho an'ny firenena manontolo mihitsy satria misy loza izay hiatra amin'ilay firenena. Ary na ny fomba nanaovana izany ihany koa aza dia voalaza ohatra ao amin'ny Nehemia toko 7 ny 1 Ary tamin'ny andro 420 tamin'izany volana izany dia niangona ny zanak'Israely sady ny fadianina no samy ny tafo lamba fisaonana sy ny osy ny tany dia niavaka tamin'ny olona hafa firenena rehetra ny taranak'Israely ary nitsangana ka niaiky ny fahotany sy ny heloko ny razana. Nehemia toko 7 ny 1 ka hatramin'ny 2. Ny fomba fanaovana azy dia miseho amin'ny endrika fanetrentena lehibe. Zany hoe sady tsy mihinan-kanina no tsy misotro no ihany koa mitafo lamba fisaonana. Misy lamba spesiala izay vita amin'ny hoditra moa izy io matetika. Dia izany fomba izany dia miaraka ihany koa amin'ny ny fandraisana ny vovotany ka dia miosombovoka ny olona. Osorany amin'ny lohany ilay izy, mipetraka eo amin'ny tany izy dia alainy ny vovoka dia osorany amin'ny lohany, osorany amin'ny akanjony ary misy aza moa ny fomba izay aty afarafara izay nampisarakorako ny lohany mihitsy ny volony izy mahita ny olona fa mifady ihany. Ohatrany hoe manao mampalahelo ilay olona. Ao anatin'izany fifadian-kanina izany ihany koa dia misy fitomaniana, fisaonana, fitondrana akanjo fisaonana sy fiosoran-davenona araka izay fa nolazaiko teo. Izany hoe ny foto-kevitra zany dia fandavanao izay rehetra tianao sy izay rehetra metimety amin'ny nofo ary miaraka amin'izay ihany koa ny fijanonana amin'ny asa fanao andavanandro. Zany hoe rehefa akapoka zany ny fintina zany ireo hevitra ao ambadika fifadian-kanina dia izao fandavan-tena sy fietrena noho ny fahatsapana ny alehibe ny famasinan'Andriamanitra. Tsy hoe kory hoe manao an'ilay fifadian-kanina ianao mba ho hitan'Andriamanitra ho malahelo sy ory ka hahatonga azy hijeranao amin'ny fomba manokana. Tsy dia zany loatra. Fa ny fahatsapan'ilay olona, fampanota izy, tsy mendrika izy ary hivavaka amin'Andriamanitra izy. Noho izany fahatsapany fahalehibiazan'Andriamanitra sy ny famasinana izany dia mihetry ambany izy. Ary izay ny dikan'ilay fanosorana vovoka, mihetry ambany ny fametrahana ny vovoka eo amin'ny loha dia manambara fa miverina tena miondrika amin'ny tany mihitsy izy amin'izany. Fialana amin'ireo izay heverina fa ho fanomezana avy amin'Andriamanitra toy ny sakafo sy ireo fafinaretana maro izay mety mahalavo ny olona ka ijereny sy ibanjinany an'Andriamanitra irery ihany. Izany hoe tena mifantoka ao amin'Andriamanitra ny fijeriny sy ny fisainany rehetra sy ny fony. Dia hita amin'izany mazava tsara fa ny fibanjinana sy ilay fietrena mandritra n'ilay fotoana voafetra izay ivavahana no tena ivon'ilay fifadian-kanina. Ka tsy ilay fanomezan'Andriamanitra no zava-dehibe sy imatimatesana ao anatin'ny fotoana iny
fa ilay Andriamanitra mpanome, ilay fonao mifantoka amin'ny vavaka sy ny fietrena eo amin'Andriamanitra. Fifantohana tanteraka amin'Andriamanitra. Ka ny fifadinkanana zany dia miainga avy amin'ny faresen-dahatra no ny fahotana. Deuteronomia 7, ny 7 ka hatramin'ny 7. Izany hoe risy lahatra mihitsy ilay firenena, ilay zanak'Israely hoe tena nanota izy, niala tamin'Andriamanitra, ka malahelo amin'izany. Ka dia lasa mahatsiaro tena izy hoe te hiverina amin'Andriamanitra, te hietry ho ambany satria tsy mendrika an'ilay famasinan'Andriamanitra. Misy moa karazana salamo izay tena fitarainana sy ny boky fitomanina ohatra amin'ny testamenta taloha, izay nampiasaina nandritra ireo fotoana izay fibebana sy fifonana tamin'Andriamanitra izay nisy fifadian-kanina ireo. Rehefa nivavaka ho fanafana ihany koa, rehefa hita fa misy loza manantanina na misy fahavalo anafika na misy miaramila anafika, dia miantso fifadian-kanina ny olona. Satria everina fa ao anatin'izany fifadian-kanina izany no misy fifantohana bebe kokoa sy fietrena ary ny fiantsoana an'Andriamanitra hivavaka. Ohatra amin'izany Jeremia 4:12 sy 2:12. Izany hoe io zany dia fivavahana mafy tamin'Andriamanitra mba ho famonjena ny tenan'ilay olona iray ihany. Fa misy ihany koa ny firenena manontolo mihitsy azy. Misy ihany koa ireo izay enjehana tratry ny fanenjehana mafy. Ny Estera 4, ny 1 ka hatramin'ny 7 no ahitantsika an'izany. Rehefa nenjehana ny jiosy tamin'ny andron'ny Estera dia niantso fifadian-kanina zareo mba hivavaka, mba hifantohana kokoa amin'Andriamanitra. Natao ihany koa ny fifadian-kanina rehefa nisy avantiana maty tamin'ny fisaonana ohatra dia nisy fifadian-kanina natao. Samuela 2:1-2. Davida angamba no voalaza amin'izany, rehefa maty ny zanany ka tena ory loatra izy dia nifadianina izy, nivavaka tamin'Andriamanitra, nangataka famelana tamin'Andriamanitra. Niovaova nefa ny faharetan'ny fifadian-kanina. Misy tamin'izy ireo indray andro ihany dia vita. Ohatra ny ao amin'ny Samuela 1:1-3, ny 2:20 ohatra. Ny ao amin'ny Jodita, ny Jodita dia apokrifa izay tsy hitantsika ao amin'ny Baiboly akory, dia voalaza koa fa indray andro any dia fa tapitra ilay fifadian-kanina. Ny ao amin'ny Estera 4, ny 2:20 dia nandritra ny 3 andro be izao ny olona no ny fadianina sy ny vavaka. Voalaza ihany koa amin'ny Genesis 15, ny 2:10 fa nandritra ny 7 andro, izany hoe herinandro mihitsy izany no ny fadianina. Ny any Mosesy amin'ny Exodus 4:30 dia nandritra ny 40 andro Mosesy no ny fadianina. Rehefa niakatra tao amin'ny tendrombohitra Sinay izy, dia nandritra ny 40 andro izy dia sady tsy nisotro no tsy nihinan-kanina, araka ny voalaza ao amin'io teny izay voalaza teo. Ao amin'ny Deuteronomia 7, ny 7 koa dia ahitantsika izany tantara izany. Jesosy Kristy ihany koa moa izany rehefa nankany anefitra izy, nalaim-panahy dia ny fadianina nandritra ny 40 andro sy 40 alina. Mafy ihany izany amaha-olombelona. Ary maro moa ireo mpikaroka izay tsy mino an'izany. Aiza dia isy olona 40 andro sy 40 alina tsy hinan-kanina ka mbola velona. Fananaon'izany ny tompo. Ary tena fanaony Jesosy ny mifadianina. Ary io no maha-biblika ny fifadian-kanina. Satria Jesosy mihitsy nametraka modely ho antsika. Kanefa koa ny mpianana dia tsy notereny hifadianina. Ary nampianariny tsara ny fomba marina amin'ny fifadian-kanina. Dia ny tsy hanao izany amin'ny fomba ivelany ho hitan'ny olona mampisarakorako volo sy ny sisa, fa amin'ny fifadian-kanina, amin'ny fiovampo ao anaty izay tena ahitana fa miova fo ary amin'Andriamanitra nanaovana an'izany. Ny tany Ninive koa aza dia tsy ny olombelona ihany no ny fadianina fa hatramin'ny biby azy. Hitantsika izany ao amin'ny Jona 7, ny 7. Rehefa nandre ny afatra nentiny mpaminan'ny Jona ireo mponina tao Ninive dia nibebaka ary niantso fifadian-kanina.
hatramy biby azy ny omby sy ny sisa zany dia tsy nihinan-kanina ihany koa. Ny ao amin'ny apôkrifa izay voalazako teo dia ahitantsika an'izany ihany koa. Rehefa niverina avy tany amin'ny fahababoana ny zanak'Israely dia nisy an'ilay mpanjaka anankiray izay nisetrasetra tokoa ilay mpanjaka ny Asiriana, nandoro ny tempolin'ny olona, nanafika ny tanàna. Rehefa naheno zany ny jiosy dia nitodika tamin'Andriamanitra. Nankeo anoloan'ny tempoly izy ireo ary dia nivavaka, nitomany, nidradradratra sady nifadianina ary hatramin'ny biby fiompy aza dia tsy nomeny hany, nifadianina ihany koa. Nanao akanjo fisaonana izy, ny osombovoka ny raisiny vovoka dia nataony amin'ny lohany. Hitantsika zany amin'ny Jodita izay efa voavaky teo. Ary dia mahavariana tokoa mandraka ankehitriny ny havana dia mbola hita eo amin'ilay rindrina fitomanena ao Jerosalema izany. Ary zaho efa nahita fa mahatsiravina ny maheno ny fidradradradrandreo miaramila sy ireo olona marobe, indrindra rehefa amin'ny zoma arivariva izay fanomboany atao hoe sabata moa amin'ny jiosy, dia mankeo amin'ny toerany rindrina fitomanena izy midradradratra ary mampihetsi-po ny mahita ny fihetsiny amin'izany. Izay miankina eo amin'ilay rindrina fitomanena izy ary tena misy mo arabaky teny mihitsy tena mitomany eo amin'ny rindrina fitomanena. Ny antony dia satria ny olona izay mivavaka sy mitomany amin'i Jehova andro aman'alina dia izany fomba izany no entiny izy ireo manatrika an'Andriamanitra amin'ilay fifadian-kanina sy ilay fifonana sy ilay fitomanena. Izany hoe mandoatra ny avy ao anatin'ny fony eo amin'Andriamanitra izy ary mihetry ho ambany ilay Andriamanitra lehibe. Ary hitantsika koa izany fomba fanao izany ao amin'ny soratra biblika. Indrindra moa ny tenin'Andriamanitra izay anjarantsika eto, ny Isaia 7:20. Ny akanjo fisaonana ny olona rehetra hatramin'ny andevo manao an'ilay akanjo hoditra. Ary ao anatin'izany ihany koa ny biby fiompy, arak'izay efa voalazako teo, nandohalika teo anoloan'ny tempoly izy, nakavovoka nosorany lohany, norakofa ny lamba fisaonana hatramin'ny tempoly azy, dia nataon'izay fomba nampisaona sy ny fadianina hatramin'ny tempoly, hatramin'ny alitara tao amin'ny tempoly azy. Ny mpisorona ihany koa dia nosorany vovoka ihany koa ny akanjo ny mampisorona azy. Ireo mpisorona dia niasa tao amin'ny tempoly. Ary dia nitondra fanatitra izy rehefa matahotra moa, rehefa mamay moa dia ny fanatitra no fanatim-pihavanana izay hoentina hiavana amin'Andriamanitra. Ary dia hitantsika amin'izany fa na ireo mpitondra fivavahana na ny vahoaka dia nankeo amin'ny tempoly hivavaka, hifadianina rehefa tonga ilay fotoana izay fiantsona ilay fifadian-kanana iombonana. Hitantsika izany eo amin'ny Joela 2:2, ny andiny manomboka mamakitsika eo amin'ny 2:20. Izao ny voalaza ao amin'ny anaran'i Jesosy. Koa na dia ankehitriny aza o Jehova, miverena amiko amin'ny fonareo rehetra, ary amin'ny fifadian-kanina sy ny fitomanina ary ny fitarainana. Ary dia izao ny tohiny, ary ny fonareo no triatriaro fa aza ny fitafianareo, ary miverena amin'ny Jehova Andriamanitra reo, fa mamindra fo sy miantra izy, maro-po sady be famindram-po ary manenina amin'ny loza izy. Hitantsika eto ny fijerin'Andriamanitra ilay fifadian-kanina satria sady manao an'ilay akanjo fisaonana izy mitriatriary ny akanjo, miosombovoka, mandohalika, mitomany, midradradratra. Ny f'Andriamanitra miteny hoe aza ny akanjonareo no triatriarina, fa ina hoe ny fonareo no triatriarina. Misy dikany izy zany. Misy antony mahatonga an'Andriamanitra miteny an'izany satria hitany fa diso ilay fomba fanao ny jiosy matetika amin'ilay manatriatrietra ny mandrovondrovotra ny akanjony. Satria ny fandrovitana akanjo moa dia fanehoana alahelo sy fisaonana teo amin'ny jiosy.
na ny mpanjaka aza rehefa maheno vaovao rasy na vaovao mampalahelo izy dia triary ny akanjony ny mampanjaka azy izay manambara fa tena malahelo lalina izy. Kanefa amin'ny Jehovahandriamanitra izay mijery azy dia tsy misy dikany amin'ny akory le fandrovitana akanjo. Tsy io no tadiavina satria aminy dia tsy ilay akanjo no olana fa inona ny fo. Amin'ny teny Hebreo ry havana le teny hoe fo eto dia ilay adika ilay ambara hoe lève izay manambara tsy ilay fo mitepotepo ilay organe mitepotepo ao anatin'ny olona akory ny fo amin'ny jiosy fa ilazana ilay fo be maolona ny olona izay ivoahany zay rehetra ataony izay amoronany ny fanapahan-kevitra rehetra zay ataony na tsara io na ratsy indrindra moa ny fahotana dia avy ao anatin'izany fo izany no ivoahany sy itosahany zavatra rehetra zay ataony ety ivelany ka io no angatan'Andriamanitra mba ho rovidrovitina sy ho triatriary. Ny tena antony dia io no tena olana amin'Andriamanitra fa tsy ny fitafiana, tsy ny volondoha izay hasaritaka, tsy ny vovoka izay afafy amin'ny loha, tsy ny akanjo izay mampijaly satria ilay akanjo fisaonana dia akanjo vita amin'ny hodi-biby, marary, mangidihidy, mampijaly ny tena. Sy ny tenanao no olana amin'Andriamanitra fa ny fo ny maolonanao manontolo izay tadiavina hiverina amin'ny fibebana marina. Io no atao hoe fifadian-kanina marina. Ary hitantsika izany amin'ny Jeremia 4:12. Fa na dia mifadianina aza izy dia tsy hihaino ny fitarainany aho, ary na dia manatitra fanatitra hodorana sy fanatitra hoanina aza izy dia tsy hankasitraka azy aho koa Andriamanitra, fa haripako amin'ny sabatra sy ny mosary ary ny arety mandringana ihany izy. Ny antony mahatonga ny olona hifadianina dia mba ahatonga an'Andriamanitra hihaino azy ka amindra fo aminy. Kanefa amin'Andriamanitra dia tsy marina aminy izany fifadian-kanina izany, ka na dia ampijaly tena sy hifadianina mafy aza izy dia Andriamanitra tsy hihaino azy ihany. Ino ny vokatra izany? Maty antoka. Hoy ny tanora hoe perte fotsiny amin'ilay tsy mihinan-kanina, mijaly, tsy misotro, mampisaritaka ny volo sy ny sisa, kanefa ka Andriamanitra tsy mihaino ihany. Ao amin'ny Isaia 4:15 izay anjarantsika eto dia teneny Jehovahandriamanitra mazava tsara moa fifadiana toy izany vano ankasitraha dia andro hampahorian'ny olona tena, ny hampiondrika ny lohany tahaka ny zozoro sy ny hamelatra lamba fisaonana raharan-davenona ho fandriana. Moa izany vano atao hoe fifadiana sy andro ankasitrahan'i Jehova. Ny valiny dia tsotra, tsy izany no fifadiana izay ankasitrahana, tsy izany. Mazava tsara amin'izany 5 izany fa tsy io fomba ivelany izay ataon'ny zanak'Israely izay mibebaka sy mifona amin'Andriamanitra io mihitsy no atao hoe fifadiana marina. Ary voalazany tsara izany eo amin'ny 3 koa azy. Ino fa amin'ny andro fifadianareo azy dia mbola ny tianareo ihany no ataonareo, ary ny mpiasa rehetra ao aminareo dia ampahorianareo. Ny 3 tsy mihaino Jehova fa avetavetana eo imasony ny fifadiana tsy misy fibebahana. Izao fifadianareo izao izy dia tsy andrenesana ny feonareo any amin'ny avo, tsy mihoatra amin'ny plafond akory le vavaka. Tsy mihaino Andriamanitra. Eo amin'ny 4 izy milazana izany. Ary ireto ilay fahadisoana amin'ilay fifadian-kanina. Ny fieverana fa ny fifadian-kanina dia karazana grève de faim. Ka hanerena an'Andriamanitra hiasa sy hamaly vavaka ho antsika. Rehefa mijalijaly isika dia mamaly vavaka amin'izay izy. Tsy fitadiavana famendrehana manokana noho ny fampijalian-tena akory ny fifadian-kanina.
tsy hoe rehefa malahelo isika mifadianina isika mampahorotena isika dia malahelo Andriamanitra ka mamaly vavaka tsy ariavana tsy io no mampietsika ny fony tsy io no mampangoraka ny fony ka hamaly vavaka antsika fa ny fahitany ny fontsika mibebaka miaraka amin'ilay fifadian-kany ny alahelo sy ny ranomaso ary ny fahoriana iainana mandritra ny fifadian-kany dia tsy natao handona an'Andriamanitra akory ary tena mandona azy dia ny fiovampontsika ny fahitan'ny fontsika tena malahelo sy mangoraka ka mibebaka marina amin'ny fahotana io no mandona an'Andriamanitra tsy zakan'Andriamanitra ny mahita ny olona izay tena mibebaka sy mifona amin'ny fombebaka marina ka mangoraka izy ka midina marina hanafaka azy ino no tena fifadiana tadiavin'Andriamanitra ny fifadiana tena tadiavin'Andriamanitra dia ny fiovan'le maolona manontolo antsika mihitsy ka iverenantsika amin'ny fomba mahery vaika ary izy ihany no manao an'izany ny zavatra misy ry havana rehefa tena mibebaka marina ny olona anankiray dia misokatra ny masony io zavatra afantarana ny olona anankiray mibebaka misokatra hatramin'izay izy dia ny hidy tao aminy ny tenany ihany no hitany ny hanoanany ihany no hitany ny fitanjahany ihany no hitany fa rehefa mibebaka izy dia hitany amin'izay ireo manodidina azy rehetra misokatra ny masony ka mahita hay misy olona noana manodidina misy olona mitanjaka manodidina misy olona voagaja sy voaporitra manodidina misy olona hiarany sy rariny lava eo amin'ny fiainany manodidina misy olona izay hitsahany fiarahamonina lava manodidina ka tsy afaka mitraka tsy mahita ny anjara masoandrony fa ao anatin'ny aiziny ny fiainany ao anaty fahoriana izy hitany amin'izay ireo olona ny antony dia satria ireo olona izay mivavaka sy mitomany amin'i Jehovah andro manalina ireo no tena mampahory sy loza ho an'ny fiarahamonina isika izay natao hitondra fanafana ho an'ny fiarahamonina isika izay mifadiana sy mivavaka mafy amin'Andriamanitra io ara no mitondra fahoriana sy fampahoriana indray eo amin'ny fiarahamonina tsy zakan'Andriamanitra ny mahita izany tena ory ny fon'Andriamanitra mahita izany magaga aza fa ao anaty fiangonana dia mbola misy fampahoriana sy fametrana zioga mavesatra amin'ny mpiara-mivavaka aminy misy kolikoly misy fivarotana ny rariny ary maro no mividy sy mivarotra ny rariny na dia ao anaty fiangonana azy ary tsy magaga raha na dia ao anaty fiangonana azy ahitana fahalovana sy ny tsy marina sy ny kolikoly tsy magaga raha any amin'ny setry ny fiarahamonina rehetra dia ny kristianina ihany koa dia mba manao izany ny eto Madagasikara ity no olany kristianina eto Madagasikara raha manontany tena ianao hoe tena mivavaka marina ve ny kristianina ity no olany satria tsika tsy mahita afa-tsy ilay direktion mankany amin'Andriamanitra ihany fa tsy mba mahita mihitsy ilay zotra marindrano ny malagasy dia mivavaka amin'Andriamanitra ihany mitodika amin'Andriamanitra ihany te hiavana amin'Andriamanitra ihany mifadiana mba hahafaly an'Andriamanitra ihany mifona mba hahafaly an'Andriamanitra ihany Andriamanitra kosa dia magaga fa tsy mijery ny olona izay mandohalika sy mifona sy mijery azy io ihany fa izy mijery an'ileo izay mahantitra sy ampahoriana ireo tsy mitafy ireo mijaly izay hitsakitsahany fiarahamonina ireo ny kristianina malagasy matetika dia lany andro te hiavana amin'Andriamanitra tsy mampaninona azy na dia miady amin'ny kristianina namany azy izy te hahazo te hifadianina izy satria manana hanina hoanina
miakanjoakanjo tsara izy fa ny manodidina azy mitanjaka sy ary mihirimbelona amin'izany izy. Io no mampahory ny fon'Andriamanitra, io no mampalahelo an'Andriamanitra, mangoraka an'ireo olona ireo Andriamanitra, ary io no mahatonga azy miteny mafy an'ireto olona izay mivavaka aminy reto hoe ny ataonareo dia tsy mahatonga ny fivavahanareo ho tonga aty amiko, satria tsy mahita n'ilay fangoraha, tsy mba mangoraka an'ireto olona ireto. Ianareo milaza fa tia nefa tsy tia an'ireto mahantra be dia be izay mampangoraka ireto. Ary ao anatin'ny fiangonana aza ry havana dia ahitana izany. Misy ireo karazana ideolojia izay mampahory sy managadra ny olona ka mahatonga azy tsy ho afaka. Voizina ao anatin'ny fiangonana resaka fiaviana. Zahay avy ary ananina, avy any avaratra, avy any atsimo, andrefana, afovoany. Voizina ao anatin'ny fiangonana ny resaka toby. Izahay avy ary amin'ny toby ananina sy ary ananina. Raha ny fankatia sy ny ray ireo, ray aman-dreny ny toby ireo, maninona isika zanaka ny fifoazana aty aoriana no mizarazara. Ny fifadiana izay sitraka Andriamanitra, ny fivavahana izay sitraka Andriamanitra, dia voalazana eo amin'ny Isaia 9:20, ny 9:9, ny hamahany fahamatorany faratsy, ny fahotana. Ary ino voalazany ry havana? Vao manomboka ny Isaia 9:20 izy. Ny 9 dia izao no lazaina: ezaho ny fiantsonao fahaza tao malemy, asandrato ny feonao ho tahaka ny any Anjomara, ka mbarao amin'ny oloko ny fahadisoany, ary amin'ny taranak'i Jakoba ny fahotana. Ny tiany lazaina dia tahaka ny olona anankiray izay mitsoka trompetra mafy, mitsoka Anjomara mafy, ary dia ny fofonainy rehetra dia atolonao ka tsy miaina mihitsy izy, mba hoen'ny olona izany feo izany. Ary ny ataony voalohany an'izany amin'ny mampaminany azy dia manambara ny fahadisoany olona sy ny fahotana. Tsy manafosafo ny fahotana, na manafina ny fahadisoany, fa ambara aminy mihitsy ny fahadisoany sy ny fahotana, ka atonga azy ibebaka. Ary io no asan'ny fiangonana. Ny fiangonana dia manana feo faminaniana izay milaza ny marina, ary ny asany voalohany dia ny milaza amin'ny olona fa diso ny fifadian-kanina sy ny fivavahana izay atao. Ary afatra ho an'ny fiangonana kristianina rehetra eto Madagasikara izany. Mandohalika amin'Andriamanitra tsika, mandohalika amin'Andriamanitra fa tsy mety manaiky ny hiasan'Andriamanitra sy ny hanovany antsika mba hanova ny fiarahamonina misy antsika. Tsy mety manaiky ny hibebahantsika ka ho tonga olona fantsona izay mitondra fanantenana, fanafahana eo amin'ny fiarahamonina. Io no fivavahana marina izay tadiava. Ny faharoa dia ny hanaboraka ny feo ny zoga, ireo olona rehetra izay vesarany zoga sy ny tsirariny eo amin'ny 9:9. Io no asan'ny fiangonana. Fa tsy vao maika mamorona zoga izay vao maika manitsakitsaka ny olona. Ny amin'ny 9:4 ry havana dia misy voambolana Hebreo izay ilazana ny fanitsakitsahan'ireo olona. Ny madinika izay voambolana entina ilazana fanitsakitsahana voaloboka rehefa manamboatra ny divay ny jiosy, tahaka ny fanitsakitsahana ny voaloboka ao amin'ny famiazana voaloboka, ny anitsakitsahany reto mpampahory ny olon'Andriamanitra. Ary amin'ny 9:7 dia ny andefa ny ampahoriana ho afaka. Filazantsara ny fanafahana, filazantsara ny fanafahana. Io no tena fifadiana marina tadiavin'Andriamanitra. Fandefasana ny ampahoriana ary ny anapatapaka ny zoga rehetra ao amin'ny olona. Ary ny manaraka dia ny izarany mofo an'ny noana, manome hanina, manao asa diakonaly avy amin'ny fo, fa tsy noho ny faneren'ny projet sy ireo tetikasa ny fiangonana, fa ny faharesen-dahatra ny fiangonana. Fa misy olona tsy mihinan-kanina manodidina azy, misy olona noana manodidina azy. Tsy hoe koa projet ny fiangonana dia atao zany, fa ny fanosehan'ny fitiavan'i Jesosy sy ny fangorahany
amin'ny fiangonana sy ny firenena no manosika azy anao izany, mampiantrano ny manjenjena sy mampitafy ny mitanjaka ka tsy mihirim-belona aminy ny fiangonana. Ny olona tena mibebaka sy mivavaka marina ka tena mifadianina marina, rehefa tsy mihinan-kanina izy ka mifadianina, dia izany vola zay tokony hoanina sy ny sakafo zay tokony hoanina dia ateriny amin'ny noana. Izay no tiany lazaina, ateriny amin'ny noana izany, mba ahatonga an'ireo olona ireo hanana ho hanina. Ny fifadian-kanina zay sitraky Jehova izany dia ny fanafahana ao anatin'ny fitiavana sy ny fangorahana. Ny hevitra teolojika ngeza be ao ambadika izany dia zavatra tsotra kely. Mankahala ny fangejana amin'ny endriny rehetra Jesosy Kristy ka mangoraka, ary isika no antsoiny ka atosiny ho fahatsompanafahana eo amin'ny fiangonana sy eo amin'ny firenena. Raha isika indray no vao maika manampy ny fangejana sy ny mampiatra ny tsirariny sy ny fanavakavahana ao anatin'ny fiangonana sy ny firenena, dia vao maika Jesosy malahelo sy diso fanantenana amiko sy aminao. Ary misy zany ao anatin'ny fiangonana. Ankoatry ny kolokolo sy ny tsy fahamarina izay efa voalazako teo ao anatin'izao vanim-potoan'ny fifidianana izao, dia mbola manao antsoavo indray. Antsoavo indray esory ao anatin'ny fiangonana ny endriky ny fahalovana izay idiran'ny kolokolo sy ny fividianana olona sy fampiasam-bola, fa mampatezitra an'Andriamanitra izany. Mampatezitra an'Andriamanitra izany. Avelao Jesosy hiasa raha tena fiangonana marina ny fiangonantsika, ka inoantsika fa ny fanahy masina no mitarika sy mifidy ny olona. Avelao izy hiasa azy ampidino amin'ny fiangonana fahalovana zao tontolo zao. Ny fiangonana ry havana tsy miady amin'ny kolikoly. Ahitsiko tsara ny fiteny matetika hoe ny fiangonana dia miady. Tsy ny fiangonana. Ny fiangonana dia tsy miady amin'ny kolikoly. Asan'ny fanjakana, ny fitondram-panjakana zany, ny biankômy manao an'izany. Fa ny fiangonana dia anti-corruption. Ny natiora sy ny toetra ny fiangonana tamin'ny nanorenan'i Kristy azy dia sira. Raha misy zavatra efa hena anankiray efa efa maimbo, natotofanao sira azy, tsy miverina ho tsy lo intsony izy. Tsy io no asa nametrahany fiangonana, nametrahany Jesosy ny fiangonana. Fa ny asan'ny fiangonana dia ny miaro ny fiarahamonina sy ny fiangonana izay manodidina azy tsy ho tratry ny fahalovana. Tsy hena na trondro efa lo akory no asiana sira, fa ny hena na ny trondro izay mbola tsy lo, izay mbola mate ihinana, matsiro tsara. Ka io no asan'ny fiangonana, tsy miady amin'ny kolikoly izy, fa izy mitsy no sira izay mahatonga ny fiarahamonina tsy ho lo. Ary io ny tena fivavahana marina, fivavahana izay miaro sy mitazona ilay fiangonana mateo tia sy mate ihinana ao anatin'izany fahadiovana izany. Ny eto Madagasikara mahery ny 50 isan-jato averina foana izany, efa noteneniko tany Ankaramalaza izany, masira ny fiangonana izany. Averiko eto Farimena indray fa ny fiangonana amin'ny masira azy no andrasan'i Kristy hitondra an'izany masira azy zany eto Madagasikara. Raha isika fiangonana indray no miditra ao anatin'izany fahalovana izany, dia tena fahadisom-panantenana. Ary tsy mahagaga raha mbola mizotra mankany amin'izao fahavoazana izao ihany koa ny firenentsika, satria tsy misy olona antenaina ny tompo. Ny vokatry ny toe-po mivavaka marina amin'ny Jehova, ity no vaovao mahafaly ry havana. Ity no vaovao mahafaly ho antsika. Fa Andriamanitra tsy diso fanantenana ihany, fa mbola misy fanantenana. Misy fahazavana izay miposaka amintsika. Izao no ataony. Fa raha izano izy
fa raha tena manome ny haninareo any malahelo ianareo, manaboraka ny zoga, manafaka ny olona ho afaka, mandray ny manjenjeny, izany hoe mangoraka an'ireo olonareo tahaka ny angorahako azy, tia an'ireo olonareo tahaka ny tiavako azy, ka hitan'ireo olona ireto koa fa misy an'Andriamanitra ao aminareo, dia hipotsaka tahaka ny fahazavany maraina ny fahazavanao. Ny konteksta eto moriavana dia tsirona fa ny fiverenan'ny Jiosy avy any amin'ny fahababoana. Ary rehefa miverina avy any amin'ny fahababoana izy, dia maizina tokoa ny tontolo manontolo ao amin'ny fananganana ny tempolo sy ny sisa, ny ady saritaka tao Jerosalema, maizina. Ary ny vavaka ny olona ny bebaka ny fadianina. Fa hoy Andriamanitra, raha tena manao an'izany tokoa ianareo ka mibebaka sy mifona amin'Andriamanitra, dia ho tonga ny fahazavana, hiposaka ny fahazavana. Ary io ny fanevantsika eto farimena amin'ity taona ity, tonga ny fahazavanao, mihazava ianao. Fa raha manao an'izany ka tena mibebaka miantso fifadian-kanina, marina ny malagasy rehetra, ny zanaky ny fifoazana, ny zanaky ny farimena manontolo, mandohalika amin'Andriamanitra ka mivavaka sy mifona aminy, ary miova fo miala amin'ireo fanao rehetra. Dia izao ny fanantenana, aposaka Andriamanitra amin'ny Madagasikara ny fahazavana, tahaka ny fahazavana maraina. Ary ny faharoa, eo amin'ny 9:9 ihany, ho tonga afaingana ny fahasitrananao, ny fahamarinanao ho loha lalanao, ary ny voninahitry Jehova ho vody lalanao. Tonga eto farimena ve tsika hivavaka ho an'ny Madagasikara, hivavaka ho an'ny fiangonana, hivavaka mba hoesorin'Andriamanitra eto Madagasikara ny arety mandringana ny coronavirus. Ho sitra ny Madagasikara, ho sitrana ny tany izay mitaraina sy mitomana. Raha ohatra ka tena mifona sy mibavaka marina amin'ny fiovam-po sy fibebana ny zanaky ny fifoazana rehetra. Ianao izay mandrety afatra ity, dia tadidio fa tsy ho anao ny antsoan'Andriamanitra anao, fa ho an'ny firenena, ho an'ny fiangonana, ho fanasitranana ny manodidina anao, ho fanafana ireo voagadra rehetra manodidina anao. Fahatelo, ary amin'izany dia hiantso ianao ho Jehova, ary Jehova hamaly. Eny, anandratra ny feonao ianao, ary izy ianao hoe inty aho. Raha esorinao tsy eo aminao ny zoga sy ny fanondroan'ny fanondro ny fitenenan-dratsy, eo amin'ny 9:7, dia hamaly Andriamanitra. Hiantso isika dia hamaly izy. Hosokafany ny lanitra idirantsika, ary izay rehetra zavatso rehetra angatantsika dia omen'Andriamanitra antsika. Hositraniny i Madagasikara, ary hamaly vavaka izy, ho firenena olohany i Madagasikara, fa tsy ho rambony intsony, tsy ho firenena mamenatra antsika ny firenentsika. Eo amin'ny 9:10, ary afoinao an'ny noana izay hanina tianao, ka mahavoky ny ory ianao, dia hiposaka ao amin'ny maizina ny fahazavanao. Miverina indray ilay fahazavana. Io ianao mipetraka ao anatin'ny haizina io, no ny ataonao ihany no mahatonga an'io. Fa raha ialanao izany, ka manaiky ianao hidirany ny fitiavako, ka hiasa ary ampiseho izany eo amin'ny fiarahamonina, dia ho hitako taratra tokoa ny tena fibebanao, ka ho hitako tokoa ilay fitiavanao, ny finoanao miasa ao anatin'ny fitiavana, ka dia ho aposako eo aminao ny fahazavana. Ary ny aizompito tahaka ny mitatavovonana. Ino moa no andrasantsika mihoatra an'izany ry havana? Fa izany ny fanantenantsika ho an'ny firenentsika sy ho an'ny fiangonantsika. Ilay fivavahana marina izay hitaomana antsika androany, ilay fibebana marina ao anatin'ny fifadiana marina, dia hanokatra ny lanitra ho an'ny Madagasikara. Ary tena ho hitan'ny olona tokoa, fa tena mivavaka isika, fa tsy mameno trano fiangonana isaky ny alahady ihany. Ary amin'ny 9:11, ary Jehova hitari-dalana anao mandrakariva, sady ahavoky ny fanahinao ao amin'ny tany karankaina.
sy ampatanjaka ny taolanao dia ho tahaka ny savonton-drano ianao sy ho tahaka ny loharano biboika izay tsy mety ritra. Tapitra hatreo ny désert ilay tany efitra izay nampijaly ny fiangonana sy ny firenena. Fanantenana tsy misy ohatr'izany ry havana. Tapitra ny tany efitra ny fiangonana. Fa hiditra mankao amin'ny fahazavana sy ny tany, tondra dronono sy tantely izy. Hiboiboika ny rano, ny fitahiana, ny fanasitranana, izay mivavaka dia hoenon'Andriamanitra, izay marary dia hositranana. Fanantenana tsy misy toy izany no miandry antsika. Ary izay taranakao no anangana ny efa rava ela, ary ny naorina hatry ny fony fahagolo no amboarinao. Ary ianao dia atao hoe mpamboatra ny rava, mpamelon-dalana, honenana amin'ny tany. Tapitra hatreo ilay nofo ratsy izay na mpampahoriny vahoakan'Andriamanitra, ilay izy nametraka zoga amin'ny namany hafa, ny tsirariny sy ny fambotrena sy ny tsy marina zay natao teny fiarahamonina. Fa am'izao dia anarana vaovao no hitondrana azy, hanangana ny efa rava ela izy, satria Andriamanitra ao ambadika. Tsy ho anjosy ihany zany, fa ho antsika ankehitriny ihany koa. Misy fanantenana ho an'ny fiangonana raha tena miverina marina amin'Andriamanitra, raha matadidy ireo antso-pibebana zay nentiny pastora rakotra zandry Daniel tao farimena sika. Ile antso-pibebana tokana nataony mibeba ianareo fa efa kaiky ny fanjakany lanitra. Tadidiko ry havana ty tantara iray izay hitako tany anaty boky. Indray andro i pastora rakotra zandry Daniel dia nasainy Jesosy niakatra tao amin'ny havoana anankiray. Dia zao nataony taminy, mitsangana eto ianao izy ka mitoria teny. Dia ho rakotra zandry Daniel hoe izy no toriako teny eto. Dia ho Jesosy hoe ataovy izay ampanaoviko anao. Dia nitory teny teo izy, na dia tsy nisy olona aza, tany foana teo, any an-tendrombohitra. Rehefa tapitra ny tory-teny nataony, dia indreny dahalo nivoaka avy ao amin'ny fiereny nanatona azy, ka nibebaka sy ny fony. Izany asan'ny ray aman-dreny izay nanorina ny toby tao farimena izany, no ampiverenina antsika indray am'izao idirantsika amin'ny 570 taona ny toby lehibe farimena izao. Ny asan'ny fiangonana izay feo mamerina ny olona ho amin'ny fibebana marina, izay feo mitaona ny olona ho amin'ny fifonana sy ny fifadian-kanina marina, ka atonga ny olona hivoaka aviana amin'izay rehetra fanamarina ny tenany, ka hibebaka sy hifona amin' Jesosy. Ka atonga ny firenentsika ho firenena sambatra. Ny antony nanomezana ny fifoazana dia ho fanasitranana sy ho fanafana ny firenena, tsy ho antsika FLM ihany no nanorenana ny tobi-pifoaza, fa ho an'ny firenena sy ho an'izao tontolo izao manontolo. Io no antso miverena rehy amin'Andriamanitra, amin'ny fo mibebaka marina, tsy amin'ny fombafomba ivelany, izay mandiso fanantenana an'Andriamanitra sy mahatonga ny firenentsika ho maizina ihany, fa mba ho tonga sy posaka amintsika ny fahazavana amin'izany toepo sy fivavahana marina izany. Ho an'Andriamanitra irereny ny dera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay. Iara ivavaka isika rehetra. Misaotra anao Jesosy noho ny teninao izay mampahatsiaro anay, fa tsy re fombafomba ivelany izay angatanay fity manokana aminao akory ny tena atao hoe fivavahana marina, fa ny fietrenay ho ambany ny fanetrentenanay, ka manaiky idiranao eo amin'ny fiainanay, ka anloranay ny fakofakom-pahotanay rehetra sy ny aretinay rehetra, ka ho diovinao zay ary hamarinanao amin'izany fanamarinanao zany. Omeo zany foy zany Jesosy ny zanaky ny fifoazana rehetra, tsy ny eto farimena ihany amin'izao fankalazana fa 470 taona ny toby lehibe farimena izao, fa mba omenao izany fo mivavaka marina sy manetry tena sy mifona sy mibebaka amin'ny ranomaso aminao zany,
ary ho mba mpiovana eo amin'ny firenenay mba ho tena fantsona mitondra fiavaozana sy fanasitranana ho an'ny firenenay ny fifoazana eto Madagasikara mba tsy hivavaka amin'ny fomba ivelany sy ny fahazarana fa mba ho firenena ho feno fanasitrana sy feno fitahiana ka hiposaka eto amin'ny firenenay ny fahazavanao sy ny fanasitrananao satria ianao faly ary misokatra ho anay ny lanitra satria ianao mampandroso any Madagasikara mba azo fitahiana ao aminao. Sitrano ny firenenay Jesosy, sitrano ny fiangonanao, sitrano ny mpitondranay, mivavaka ho an'ny fiarahamonina izay feno falotona sy feno kolokolo sy fahalova. Ianao no hiditra eto amin'ny firenenay ary anovanay mba atonganay ho firenena sy ho fiangonana sira izay manasitrana sy mitondra fanasitranana. Minaranao Jesosy no angatahako izany vavaka izany. Amen. Jesus.
Ivavaka isika rehetra, ry Andriamanitra ray, zanaka fanahy masino, misaotra sy midera ary mankalazo ny anaranao zahay fa lehibe ny fitiavanao sy ny fitahianao, ka nomezanao anay ity fotoana ity, izay mbola iresahanao aminay amin'ny alalan'ny teninao, izay teny fiainana ka tsy hamelanao anay, na hafozanao anay hisotra ho an'ny fahafatesana mandrakizay. Fa te hampianatra anay ianao, te hanovanay ianao mba tsy handehananay sy hiainanay amin'ny fahazarana fotsiny na amin'ny fomba fisehoana ivelany, fa mba ho mahatokotokoa eo anatrehanao, mandra-piverinao ho avy eny amin'ny rano lanitra. Misaotranao zay satria na dia tsy afaka mivory any amin'ny toby lehibe farimena zahay amin'ny alalan'ny isa-taona izay mahazatra, dia manana hafatra ho anay ianao androany. Mangataka ny fanahinao masina hiasa, mba haizanay mandray, haizanay mitahiry, ary haizanay hiaina zany hafatrao zany. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy manankely avy any Nazareta, no anankinana sy ametrahana izany vavaka izany, misaotra raha eo. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay anjarantsika ry havana dia irana mahita amin'ny filazantsara araka ny Jaona. Jaona toko fahaefatra ka ny 7:20 sy 4:20. Filazantsara araka ny Jaona toko fahaefatra, ny 7:20 sy 4:20, izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa avy ny andro sady toka ankehitriny, raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ny ray amin'ny fanahy sy ny fahamarinana, fa ny ray koa mitady ny mpivavaka aminy tahaka izany. Andriamanitra dia fanahy, ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Iray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, fa ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, aminareo mandrakariva ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Ity tenin'Andriamanitra ity ry havana dia raha tsika mahafantatra, fa ampahany amin'ny resaka izay nataon'i Jesosy tamin'ilay vehivavy Samaritana teo Patsakana, tao amin'ny tanàna anankiray antsoina hoe Sikara, any amin'ny faritany Samaria. Raha fehezina ny vokatr'izany dinity izany, dia nisy dingana telo ny fahafantaran'ity vehivavy Samaritana ity amin'i Jesosy. Dingana voalohany amin'ity vehivavy Samaritana ity, Jesosy dia lehilahy jiosy diso lalana aty amin'ny faritany Samaria. Olombelona mangetaheta ka miteny aminy manao hoe omeo aho osotrotro. Dingana faharoa dia mpaminany ity Jesosy ity. Rehefa nilaza taminy momba azy rehetra Jesosy, dia hoy ilay vehivavy Samaritana, hitako fa mpaminany ianao. Dingana fahatelo sady farany, rehefa nanazava sy nampianatra azy Jesosy, dia hoy izy, fantatro fa avy ny Mesia.
no hamariny Jesosy zany teny zany ka hoy Jesosy taminy, izaho zay miresaka aminao no izy. Ny vokatry ty dinitry ty dia raha tsika mahalala fa tonga maro ny Samaritana tao Sikara no nino an Jesosy. Ny zavatra maritsika koa amin'ity dinika ny fanaovan'i Jesosy tamin'ilay vehivavy Samaritana ity dia zao, na dia toa tsy maro tokantrano aza ty vehivavy Samaritana ity, dia tomba mahalala ny soratra masina ihany, fantany ny amin'ny fivavahana amin'Andriamanitra. Fa izay nampianarin'i Jesosy azy, ka ampianariny atika koa amin'ny alalan'izao tenin'Andriamanitra zao dia ny hoe, inona no atao hoe mpivavaka marina? Inona no atao hoe mpivavaka marina? Raha samy mandiny tena isika vita batisa, mpandray ny fanasan'ny tompo, voantso amin'ny andraikim-panimpona samihafa, ka apetraka amintsika ny fanontaniana hoe mpivavaka va ianao, dia inona fa tsisy na dia ray amintsika zana hoe tsia, fa samy hamaly hoe eny. Nefa moa tena izany tokoa va isika? Mpivavaka marina tokoa va isika? Fa inona tokoa moa no andrasan'Andriamanitra amin'izay mivavaka aminy? Mazava ny tenin'Andriamanitra eto, mivavaka aminy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Ahoana tokoa zany hoe mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana izany? Amin'ny firafitry ny teny dia manova ny hevitry ny fehezanteny ny tsy fijerena ny hevitry ilay teny mpampitohy hoe amin'ny, mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Raha jerentsika ny teny fototra ny hoe mivavaka amin'ny fahamarinana, mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana, dia tsy izay antefahany mivavaka ataotsika, na izay andehana ny vavaka ataotsika, na izay ivantana ny vavaka ataotsika ny resaka eto. Ohatra hoe mivavaka amin'Andriamanitra, dia Andriamanitra ny antefahany vavaka. Mivavaka amin'ny Jesosy, Jesosy ny antefahany vavaka. Fa ny hoe mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana araka ny teny fototra, dia manindrindrindra izay iaingan'ilay vavaka, na izay miaraka amin'ilay vavaka. Izany hoe tsy mitodika amin'izay antefahany vavaka, fa mitodika kosa amin'ilay olona izay mivavaka. Raha lazaina amin'ny fomba hafa, ny hoe mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana dia mametraka indrindra ny tokony ho toetr'ilay olona izay mivavaka. Ny hoe mivavaka zany dia tsy zavatra mandeha ho azy. Mazava izay andrasan'Andriamanitra amin'izay mivavaka aminy dia izay mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Amin'ny 4:20 dia hoy Jesosy, Andriamanitra dia fanahy, ary izay mivavaka aminy dia tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Tsy mampisafidy fa mandidy Jesosy eto, fa ny mpivavaka marina dia tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Ka ny hoe mivavaka amin'ny fanahy dia maneho indrindra fa mifamatotra indrindra amin'ilay fanahintsika olombelona, izay nanaiky sy nandray ny famonjen'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Na dia efa nomena sy niasa tao amin'ny fanekena taloha aza ny fanahy masina, nanomboka hatreo amin'ny famoronana, miasa tamin'ireo mpaminany sy mpanjaka samihafa ny fandimby, dia miasa amin'ny fahafenoany kosa zany fanahy masina zany, hatreo amin'ny fahatanterahan'ny famonjena, ka nisy lohan'i Jesosy atsika teo ambony hazo-fijaliana, hanafaka atsika amin'ny fahotana sy ny fahafatesana mandrakizay. Amin'ny filazantsara araka ny Jaona 7:9-7:30 dia hoy Jesosy, izay mino ahy dia hisony rano velona hiboiboika avy eo an-kibony araka ny voalazan'ny soratra masina, ary ny fanahy izay efa horaisiny mino azy no nolazainy tamin'izany. Fa ny fanahy tsy mbola nomena satria Jesosy tsy mbola niditra tamin'ny voninahy. Ny fampianaran'ny fiangonana dia maneho fa amin'ny alalan'ny sakramentan'ny batisa no anolorana na nomezana ny fanahy masina ny mino. Noho ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny Jesosy Kristy dia afaka miombona amin'ny fanahitsika ny fanahy masina. Ka ny hoe ny mivavaka amin'ny fanahy dia midika fa mivavaka amin'ny fanahy izay tarihiny fanahy masina.
Lutera dia mampianatra fa miankina amin'ny fanahy masina ny zavatra rehetra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Na ny fiantsonan'ny olona ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra zany. Ny fitehirizana ny olona ho tamana sy hitombo amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ny fiarovana amin'ny fahavalo dia ny devoly izay te hanaisotra izay efa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ary tsy izany ihany, fa ny fanahy masina dia manazava ny fietreretan'ny olona. Asa ny fanahy masina no mahatonga ny olona hanenina amin'ny fahotana vitany, mahatonga ny olona hiaiky fampanota. Ary asa ny fanahy masina ny miantso ny olona ka hahatonga ny olona hangetaheta hiveriny eo amin'Andriamanitra indray. Izay moa no atao hoe fibebahana. Ny fanahy masina dia mampiorona sy mampitombo finoana ao anaty. Raha izany tokoa no asan'ny fanahy masina, izay tafakambana amin'ny fanahin'ny olombelona, izay mino sy mandray ny famonjen'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, dia mampieritreritra ihany ny fijerenany teny hoe mivavaka amin'ny fanahy tokoa ve ny olona izay tena mba manokana fotoana hivavahana tokoa. Ary raha ny tombavaka manindrona ny aty fo, mandafatra ny maso, kanjo mpanamary-tena tsy manaiky ho diso, sady mpanome tsiny ny hafa mandrakariva eo amin'ny fiainany andavanandro. Mivavaka amin'ny fanahy ve ny olona izay mivavaka amin'Andriamanitra fitiavana, kanjo feno fankahalana ny hafa mandrakariva ny fiainana, la ny andro amin'ny fanenjehana sy ny faminganana ny hafa. Araka ny resantsika tery ambony, ny mivavaka amin'ny fanahy dia midika vavaka tarihin'ny fanahy masina, vavaky ny mino sy matoky an'i Jesosy amin'ny zavatra rehetra, na amin'ny fifaliana na amin'ny fahoriana. Vavaky ny manana fanantenana fiainana mandrakizay, izany hoe mivavaka amin'ny fanahy. Ny mivavaka amin'ny fanahy dia midika fa vavaka ataon'ny olona izay mahay mamantatra sy manaiky ny valim-bavaka omeny tompo azy. Araka ny tenin'Andriamanitra eto, dia tsy ny mivavaka amin'ny fanahy ihany, fa ny mivavaka amin'ny fahamarinana koa andrasan'Andriamanitra amintsika koa izany. Mbola asan'ny fanahy masina ihany koa ny mivavaka amin'ny fahamarinana. Ilay fanahy masina izay miasa mba hahatonga fahateram-baovao. Fanahy masina miasa mampahery sy mana-masina ho amin'ny fitondratena kristiana. Tsy izay takina amintsika izay mivavaka manoloana an'Andriamanitra ihany, fa ny zava-dehibe koa dia ny fisehoana izany fahamasinana izany eo amin'ny fiarahamonina izay misy isianantsika. Izany hoe mivavaka amin'ny fahamarinana. Dia ilay fahamarinana mifanohitra amin'ny lainga. Ka ny hoe mivavaka amin'ny fahamarinana dia tsy zavatra amboamboarina hamitahana, na endrika fisehosehoana ivelana hamitahana, na fandehanana amin'ny fahazarana. Fa ny hoe mivavaka amin'ny fahamarinana dia mivavaka maneho ny tena marina tokoa ny amin'Andriamanitra sy Jesosy Kristy. Mivavaka maneho izay tena izy tokoa ny amin'Andriamanitra sy Jesosy Kristy. Mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Araka izany dia tena fijoroana vavolombelona. Vavolombelon'i Jesosy tokoa amin'ny hevitra, amin'ny teny, ny amin'ny asa. Fijoroana vavolombelona miorona amin'ny fitiavana an'Andriamanitra sy ny fitiavana ny namana. Ao amin'ny andininy 20 sy 27 izay konteksta mifamatotra amin'ity perikop-anjarantsika ity. Ao amin'ny andininy 120 dia hoy Jesosy: raha vehivavy mino ahy, fa avy ny andro ka tsy an'ity tendrombohitra ity na ny Jerosalema aza no hivavahanareo amin'ny ray. Amin'ny andininy 17, fa avy ny andro sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana, fa ny ray koa mitady mivavaka aminy ho tahaka izany. Ry havana no ny toe-javatra ankehitriny, indrindra manoloana ny valanaretina coronavirus, izay raha tsika mahalala hatrehan'izao tontolo izao, tsy afaka nakany amin'ny toby lehibe farimena isika. Malahelo latsa-dranomaso ny maro.
Zava-dehibe ny hafatra tiany Jesosy ho antsika amin'ny alalan'izao tenin'Andriamanitra izao. Tsy any amin'ny toby lehibe farihimena ianao. Ekena fa mafy aminao zany satria zatra mankany izy ataony ianao. Tsy zany anefa ny tiany Jesosy hibahana ao an-tsainao ankehitriny. Tsy zany tiany Jesosy hanavesatra ny fonao. Fa izay tiany indrindra sy andrasany aminao dia ny hahampivavaka anao amin'ny fanahy sy ny fahamarinana n'aiza toerana misy ianao amin'izao ora sy fotoana izao. Tsy tonga ny farihimena ianao, eny lavitra ny farihimena. Aza hadino anefa fa tsy mba lavitra anao kosa ny tenin'Andriamanitra. Tsy mba voafatotra ny tenin'Andriamanitra. Tsy mba mihipoka ny tenin'Andriamanitra. Fa izay miandry anao dia miantony Jesosy, miantso anao fa aoka ho mpivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana ianao manomboka izao. Dia voninahitra ane ho an'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina izay fahasy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Raiso ny fitahiana. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary fampiraisana avy amin'ny fanahy masina ho aminao rehetra ny Amen. Tu puoi abitare